tiatsika fanifasoavana andriamanitra miaraka amintsika tiatsika fanifasoavana andriamanitra miaraka amintsika no izy hoatsika isanjivaky tiatsika miaraka aminy ny fianakaviana no tanketsa ipoiran'ny vocation déploie ton cœur et viens nous sauver délivre-nous de tout fasisika toa fanofasoavan'andriamanitra miaraka amintsika tsisika fanifasoavan'andriamanitra miaraka amintsika Faoly raika tokotra isika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara ranolotra ny aina olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy de sambatra atsika mahasafa an'izay olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamireny olo araiky ao amin'ny kristy fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence monseigneur benjamin marc ramarson eto amin'ny radio fania Jereo ry Andriamanitra mpanasoanay, todio ny tavan'i Kristy zanakao, andro iray ao ankianjanao, dia tsara no ny arivo lanitra anao, salamo fahatelo amby valopolo. Ankafaliagna ankaravogna no anolorana fiarabagna antsika jiaby izay magnaraka tsy tampaka ity onjapeon'ny radio faniry mamintsika ity, izay onjapeo mampitambatrantsika ho iray, sady onjapeo mitady mandrakariva ny anitatra ny fanjakan'Andriamanitra eto amin'ity diosezy mamintsika ity. Isaoranay ianao izay mankamamy sy mankafy ireo fampianarana sy toritenin'ny monseigneur archiveka eto amin'ity onjapeon'ny radio faniry ity. Toloranay fiarabagnantsika eove jiaby tratran'izao alahady faharoapolo mandavany taona amin'ny taona di amin'ity taona roa amby roapolo sy roa arivo ity. Ko amin'izao alahady faharoapolo mandavany taona izao dia tolorana eglizy loha hevitra isika ny hoe tolona ambony vatolampy ny fiainana izay manao tantsy vinitra no vaky loha. Ndeho renesintsika ire vaky teny masina tolotry ny eglizy amintsika izay arahana fampianarana sy toriteny avy amin'ny monseigneur archiveka ray aman-drenintsika. Vaky teny masina voalohany, bokin'i Jeremia mpaminany. Tamin'ny andro nananaovana fahirana an'i Jerusalema, dia niteny tamin'ny sedesiasa mpanjaka ireo lehibe nitanan'i Jeremia tao amin'ny kianjan'ny tranomezina nanano hoe: "Oka ho vinoany io lehilahy io, fa mampiraviravy tanana ny lehilahy mpiady sisa eto an-tanàna, mba amin'ny vahoaka rehetra izy amin'ny teny lazainy aminy. Fa tsy mba mitady izay asoa ity vahoaka ity io lehilahy io, fa izay ampididoza aminy ihany. Ka ho ise desiasa mpanjaka, ananganareo fahefagna izy, fa ny mpanjaka tsy mahefa na inona isakana anareo." Dia noraisin'ireo i Jeremia ka nampidinina tao andavaky Melekiasa, zanaka andriana ao ankianjan'ny fiambenana. Mahazaka no nampidinina an'i Jeremia tao andavaka, zay tsy nisy rano fa fotika ihany. Ka nilentika tao tagnaty fotika i Jeremia, dia nivoaka avy tao an-tranon'ny mpanjaka i Abdemelika, ka niteny tamin'ny mpanjaka nagnano hoe:
Repanjaka tumpo, ratsini naton reul nairetam ninitunrani, tujani an Jeremie paminani, fanampidina o andav kaiz, ufat musaroyani satria, timismufu intuniton tanana. Diana numeteni anabdemel ka etopiana ni panjaka nanganwe, mangala ul natel pulla etona yarakam nau, kampakaru Jeremie paminani, avio andav, dien bolatsmatiz. Izaniare ni ten tumpo, isorna ne andemantra. Vakten masin farwe taratasy ho an'ny kristianina hebreo. Ary kristianina havagna no isika voahodidinin'ny vavolombelona zavontany dia aoka koa isika anesitra ny zavatra rehetra mitambesitra amintsika sy ny fahotana izay nanarina antsika ary hiazakazaka mpaharetagna amin'izao fifanalana hazakazaka naroso ataontsika izao. Mibanjina ny Jesoa filohany sy ny mpanefa andavany sy antsakany ny finoana izay nahazo ny fidy ny hafaliana natao teo anolohany nefa naleony niaritra ny azo fijaliana sy tsy nitandro henatra koa ary efa mipetraka eo ankavanan'ny seza fiandrianan'Andriamanitra. Every fa niaritra ny famelezana mafy na fitsiky ny mpanota taminy izy mba tsy ho ketraky ny fanarian-toky ianareo. Ianareo tsy mbola niady nanohitra ny ota hatramin'ny fahalatsahany ranareo. Izaniary ny tenin'ny tompo isorana ny Andriamanitra.
Alleluia. Kristy teni velungo, sadi teni mamelungo, e teni fiainana. Alleluia. Hey, alleluia. Iubățica mea na cavel în tumpu, utanter ca tu conezan. Evanghelul masing de Jesu Cristi, nu suat el masinda Luca, vun în aici ne e oanori tumpu. Tam ne zeng da zeng, băca, i Jesu ni volnga tam pianța nazwe. Tonga anipumoto tiambon tan kun zawe, ke mbakarakuri ki iti fangirioku mbo irietan zeng sahadi. Ari man nga batem na nga nof nga batem za kwa za. Ke bo ala il karakuri ki ninaka ziskira zeng tanter ka so manchara. Ba mua mo ato narufa tonga itonra fia van nga tiantan zao. Ci zing uzam naru. Fo hamsara baza nga bina vyeku. Satria ziska zioti izko misol dim tangwareki. Dia ifa mpizarazara ro igny ary ifa maly sady ifa nohitry ny telo moa iady amin'ny aroe ary ny aroe koa ifa maly amin'ny telo ny baba ifa maly amin'ny zanany lehilahy ary ny zanaka lehilahy amin'ny babany ny reniny ifa maly amin'ny zanany magnangy ary ny zanany magnangy koa amin'ny reniny Ny rafozam-bavy efa maly amin'ny vinantony magnangy ary vinantony magnangy koa efa maly amin'ny rafozana vaviny. Izany araka ankalazantsika ny tenin'ny tompo dia raha ny hoanao ry Kristy. Miaradia amin'izao sinoda fafito izao ka hitondrasika amin'ny dingana voalohany izay erasika mankalaza any voemary ary sy irirysika miaradia amin'izany fa miaraka amintsika i Masin'i Maria renintsika renin'ny eglizy satria rapiso izao dimy amby folo aogositra dia iara ankalaza ny nampakarana azy amboninahitra vatana sy fanahy any an-danitra isika ka izay indrindra nefa amin'izao alahady faharoapolo mandavataona izao dia sy afenina amintsika fa somary manahirana ny mandreny tenin'andriamanitra noho izy mifanohitra amin'ny mazatra antsika matetika tokoa ny teny ampiasain'i Jesoa dia resaka fitiavana fiombonana fihavanana asambarana izany tokoa manko ny fotom-pampianarana ary izay ny vaovao mafaly izay itorisika ary izay no alalintsika amin'izao sinoda izao amin'izao alahady faharoapolo mandavataona izao kosa nefa ireo vakiteny telo dia manolotra rizanteny fampianarana tony fanohitra amin'izany satria miresaka herisetra etraketraka fanilikiliana no azo anambarana azy ao amin'ny vakiteny voalohany dia hitasika Jeremia voetraketraka edivan'olona voelikilika ary nitady ovonon'olona aza ao amin'ny vakiteny faharoa dia manambara ny mpanoratra ny taratasy Hebreo fa mila manao etraketraka ny olona ary tady amono ary ao amin'ny evanjely
i Jesoa dia milaza fa tsy tonga hitondra fiavanana ao izy, fa amsaraka hitondra afo eto ambonin'ny tany. Tao hafahafa tokoa zany ry teny rehetra zany, fa indrindra moa amin'izao vanim-potoana zay mampiorokoditra asika raha mandinika ny zava-misy manodidina antsikasika, satria malaza ny resaka tsy misy fandriam-pahalemana, vakitrano etraketraka. Ka izay indrindra ry kristianina havana, ireny rehetrareny manambara fa simban'Andriamanitra lavitra no Andriamanitra antsika, fa l'Andriamanitra eo anivosika. Ary ry Jesoa manambara an'izay ho alalentsika moa izay, sy hoe izy mampianatra asika amin'ny etraketraka, mampianatra asika anilikilika, mampianatra asika hiady sanatria izany, fa fantatra asika fa Jesoa no mpanjaka ny fiadanana, ary izy tonga anolotra ny ainy ampiavana antsika. Ary izay no mahatonga asika mamerimberina matetika hoe aoka fampiavanana sady kristianina no malagasy. Ry kristianina havana malala, rafidinina izay rehetra zay, tsy hoe ampiady Jesoa sanatria na miteny an'io azy izy na manambara misy nyetraketra sy ny fanampitena sy izay nitazona, fa indrindra andesin'izay, ary zay no antpisihan'izao sinoda izao. Araka ny averimberintsika, andrava ny rafi-pahotana, ka nanao ny rafi-pahotana zay manimba ny fifandraisantsika manontolo, kanefa ny fifandraisantsika no mandrafitra ny maholona antsika. Ka simba nefa ny fifandraisantsika na amin'ny zava-boary zany na amintsika samitsika, milaza miara-mahita sika miresaka an'izany. Ary ny fifandraisana amin'Andriamanitra to sy hita misy aza Andriamanitra amin'izao fotoana izao, ary andriamanikafa ny tomposika fa indrindra Andriamanitra vola. Ka izay tonga an'ireny etraketraka ireny, ary izay indrindra no ambaran'i Jesoa, ary andesiny ireny no fotom-pampianarana androany. Ka izay indrindra ry kristianina havana, araka ny fantatsika dia ho anivon'ny fotoana fandaliana mpinoana tokoa isika izao, ary tena mifanozo tanteraka amin'izao sinoda izao isika eglizy miaradia. Ka nandrasana amintsika ary dia mba ho olon-dehibe amin'ny finoana, ary izay no hoentsika mandinika sy mandalina ireo teny izay araka nylazaisika teo mety manafotoina antsika aza avy amin'i Jesoa, avy amin'ny tenin'Andriamanitra. Ka izay indrindra, raha azo sika sara ny tena dikany hoe olon-dehibe amin'ny finoana, dia mety miova ny fomba fijerintsika sy ny fomba fandraisantsika ireo teny arosy ny vakiteny telo amin'izao alahady fa 28 mandavataona izao. Inona moa no atao hoe olon-dehibe amin'ny finoana? Ny olon-dehibe amin'ny finoana dia matotra ara-pinoana, izany hoe olona afaka mametraka sara safidy matotra ka eo amin'ny fiainany, ka mametraka ny fiainany manontolo ao anatin'izay safidy izay, ka tsy maintsy misy fanapaha-kevitra marina sy lavorary sika, ary mety miovaova izay maolombelona sika, mafy ny ao amintsika ao ny maolon'ny fahotana sika. Kanefa raha matotra sara kosa ny safidy dia mampiova zavatra maro izay, ary hafahasika miatrika ny fiainana na dia eo aza ny zava-misy. Ka izay indrindra, na tamin'ny andron'i Jeremia na amin'izao androntsika izao izay lazaisika andro ny korotana virus, dia mitaky safidy, tsy maintsy manao safidy sika, ary io safidy io no azo lazaina ho afo mandoro izay tsy maintsy andalovana io le afo ambaran'i Jesoa ao amin'ny evanjely. Motro mandoro, tsy ilay motro manapotika ny zava-boary, fa ilay motro mpitiavana izay manadio kosa nefa fa tsy manapotika. Afaka kelikely dia hiatrika ordination tokoa isika, fotoana irosoan'ny relizioze amin'ny voady ihany koa nefa izao, ary voasiely sika no niatrika ny voadina matsery. Maro koa ireo miroso amin'ny mariazy
sakramenta ny fanambadiana fandrindra amin'izao vakansy izao. Ireny rehetra ireny dia mitaky safidy, ary io safidy io nomotro izay mampisaraka ary manadio, ary izay moana atao hoe sy maintsy misy rupture, izany hoe vokatry n'izay safidy izay dia misy fanapahana, ary izay fanapahana izay no marary indraindray, ary tsy hoe manamara fa manilika ny anankiray ka andray kosa ny hafa, nefa izay no atao hoe safidy. Io lay motro sy maintsy mandoro voalazan'i Jesoa. Azo lazaina fa io ny lacroix zay ny toeran'i Jesoa, zay namantsihanan'i Jesoa, dia manambara ny izay afo fitiavana zay mampibaribary io safidy io. I Jesoa no azo lazaina fa victime farany amin'izay vokatry ny fahotantsika, diso lalany i Adama sy Eva ka ny safidy ny fahotana dia hitasika ny vokany. I Jesoa kosa nefa eto anivosika dia ny safidy ampiombona antsika, ampiavana antsika, ka anjarantsika zany, ary zay ny atao hoe olon-dehibe amin'ny finoana no tsy maintsy misafidy, ary ny confirmation no manambaran'izay, ary zay no averimberintsika isaka ny mankalaza ny sakramenta ny confirmation tsika. Misy dikany anakiroa ho isika ny confirmation: ny voalohany dia fankahirezana, ny fanahy masina mankahery antsika anao inona, anomezana ny fanomezana fito, ary anatin'ny fanomezana fito ny fahendrena, ary ao anatin'izay koa ny fahaizana misafidy, ka ny mahatonga asika milaza hoe ny dikany faharoa amin'ny confirmation dia fanamafisina, zany hoe olon-dehibe ampinoana, ary zay no ataosika amin'izao firosoasika amin'ny sinode fahafito izao, mba hahatonga asika ho eglizy olo velomin'ny bateny ny fanahy masina, ka iombona amaha fianakaviana, andray an-tanana iroso, ary hozary tabernakla velona, ka ny safidisika zany eo amin'ny confirmation dia manambara fa dorany motry ny fanahy masina izay mamisakasakana asika, ka ny lay motro manadio asika, ka ilay safidisika zany no manadio asika. Tsy azo atao isika amin'izay no misabaka fa indrindra na de eo anivon'izao tontolo izao aza sika, dia sy anisan'izao tontolo izao, izany hoe noho ny safidisika dia sy ny lôjika n'izao tontolo izao intsony no manentana ny fiainantsika, sy ny fay ny toesain'izao tontolo izao no mitantana ny fiainantsika, fa noho ny safidisika dia ny fahendren'Andriamanitra zay fanomezana fito omen'ny fanahy masina no mitantana ny fiainantsika, ka alalintsika isan'andro zay, ary anovantsika heny tahaka ny masiny Maria. Ka azosika ansaina sara, azosika onona ry kristianina ava-malala, fa ny fiasarabela sy dia tsy misy toerana misy, satria tsy maintsy potika n'izay motry ny safidy fiainantsika izay ny fiasarambelasy, ary azotsika onona sara ankehitriny ny dikany confirmation, ary mazava amintsika ny vokatry ny batemy eo amin'ny fiainantsika, anambarantsika n'izay safidisika izay. Ao anatitsika zany dia misy herisetra miady an'izay, ary zay no miteraka afo ka mitaky safidy manapotika an'izay herisetra zay. Hitasika koa zany eo amin'ny fiarahamonina, ka izay no mahatonga atsika hoe misy lafim-pahotana eo amin'ny fiarahamonina, ka isika zany noho ny fahazavan'ny Kristy, noho ny afo-pitiavana entin'ny Kristy, dia mandoro ireny lafim-pahotana ireny, ka mametraka
raha fitivelomana ary io no hazavain'izy soa raha milaza izy hoe raha olona dimy ao an-trano dia fanao an-danina, tsy hoe sanatria izy soa no mampiady, tsy hoe ny fivavahana no mampiady, fa indrindra amin'izao fampitaona anaovantsika ny sinoda izao araka ny averimberintsika fa manentana antsika fa maro ny zavatra mazava mikasika ny fivavahana ny sifinoana ka miroso lalindanina koa isika ka ahay safidysika ka io safidy ataontsika io no toy ny lefina maranitra mampiavaka ka araka ny voalaza ny vaky teny ka izay fiavahana izay no miteraka ao anatitsika ao fiadian-tsaina ka misy mandoro asika ary mahatonga asika sy maintsy manapa-kevitra irisoana fa sy hipetraka amin'ny safidy fosiny ary izay no manentana ny fiainantsika. Io fanapaha-kevitra io nolazain'i Jesoa ho afo mandoro mitondra asika iroso lalindalina kokoa araky izy ary i Jesoa araky ny voalaza ao amin'ny taratasiny ho an'ny Hebreo dia no nanateriteraka izany voalohany indrindra izy nahazo ny fidy hafaliana nefa naleo ny aritra ny azo fijaliana sy nitondra ny enatra koa mba anampy asika ametraka ny safidintsika. Io koa zany ny somaisy ho safidintsika sy nyrendrarendra mitondra hafaliana mandalo sy nyserana no ho safidiantsika fa mivarina any amin'ny tafobe isika raha sanatria manatanteraka an'izay fa ny ataotsika miaraka amin'ny fanahy masina entany ny fanahy masina miaraka amin'ny fahasoavan'Andriamanitra dia tsy maintsy miakatra ambonimbony kokoa isika sy afaka irefarefa amin'ny tany fa hitakatra ny soa sy ny tsara ary avelantsika izay rehetra manavesatra asika ka hahafahantsika miombona bebe kokoa amin'i Jesoa. Io lalala izay isika matetika tsy maintsy mandresy ny rafi-pahotana isika ary ametraka rafi-pivelomana ampivelatra ny maha-olona sy ny olona manontolo. Hitantsika tao amin'ny vaky teny voalohany zany rehetra zany re kristianina ava fa i Jeremia dia misehitra an'izany rehetra zany raha niezaka nanambarany sitrapon'Andriamanitra ka azakangarysika raha eo anivon'ny fiainantsika amin'izao fotoana izao raha nizao tontolo izao no be hetraketraka anjarantsika no miatrika izany amin'izao androsika izao. Mety ho mafy, mety ho sahirana tokoa isika nefa matokisa fa nandresy Jesoa ka ny fanondreseny miampy ny safidintsika no mitondra amin'izay tena sambarana sy fiadanana izay irisika izay. Io no mahatonga asika milaza mandrakariva fa tsy maintsy ao amin'ny tompo isika sy isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miara amintsika no hahafahantsika mametraka an'izay safidy izay ka hahatonga asika ho fahazavahana sy fanasina eo amin'ny mpiarabelona amintsika ary ao koa no hahafahantsika mampitrotra ny finoana sy ny fiainana andavanandro ary izay fa izy asika mampitrotra ny finoana sy ny fiainana andavanandro izay no mitondra asika mitondra ao anatitsika ao ny fiadanana ny mitondra ao anatitsika ao ny filaminan-tsaina ka amin'izay tsy misony fanavakavahana fa efa nidoran'ny motrom-pitiavana efa nidoran'ny afo-pitiavana tsy rery isika no manatanteraka an'izany fa itsika jiaby amin'ny maha-eglizy miara-diantsika doron'ny motrom-pitiavana mampiombona antsika ny rasy rehetra ka miroso tokoa isika ho eglizy ka zary olo raiky fianakaviana nden'Andriamanitra fratelo toty ho isika ka sy isika ihany amin'izay fa noho ny isika zary tabernakla dia mizarany fahasoavana eo manodidina asika ka engany isika afaka iroso lalindalina kokoa eo amin'ny fiainantsika. Io motro lazain'i Jesoa io
dia ny fitiavana, ilay afo mpitiavana, ny famitrapon'Andriamanitra ka olevona ny rasy, olevona ny herisetra ka fiarahamonina ao anatin'ny rariny sy ny isiny, ao anatin'ny fihavanana, ilay fihavanana sady kristiana no malagasy. Ca io fiavanana sady kristiana no malagasy io no afasika mametraka rindra piainana mitondra fiadanana ary izay nirisika ho tanteraka amin'izao sinoda fafito izao izay tokoa no angatanay aminao Jesosy amin'izao lahady faharoapolo mandavataona izao ka engany olevona omponay amin'ny alalan'ny afo-pitiavana ny herisetra sy ny fakapanahy mahadisoanay ka hipetraka tokoa eo amin'ny fiainanay ny rariny sy ny isiny ka anjaka ao anatin'ny fihavanana ny fiadanana nentinao mitodika aminao tokoa izahay ry Maria renin'ny eglizy amin'izao andro mialoha ny fankalazana ny nampakarina anao amboninahitra any an-danitra tantanin'ny tianay ho toto soamantsara amin'izao sinoty izao ka zary tabernakla velona takanao izahay izara fiadanana sy fanantenana amin'ireo manodidina anay aoka tanteraka izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina amen. Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no izy hoantsika isandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous. Délivre-nous de tout. Pas si si que toi. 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 Pas si si que faolo raika tokoatranisika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra izy Jesosy lay mpiandrony tsara ranolotra ny aina olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy de sambatra sika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamireny olo araiky ao amin'ny Kristy fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio fanio.